tanana indray atao akoatrany fifanarahana misy mangataka fifanarahana politika vaovao ny hevitry ny filohan'ny Rajoelina manoloana izay. Ny hevitry dia gaga mihitsy aloha mare an'izany satria tia tsiranana mare an'izany a tsy mahafantatra an'izany fionan'izany a resaka ily fotsiny ve izany mba ampikotatsaina ny olona satria efa mandesoana tsara zao ny fikarakarana ny fifidianana. Ny tokony hifatohantsika zao a dia hoe ny fikarakarana sy ny fanosoana nakany amin'ny fifidianana fa zany resaka fionan'izany atia vao mahafantatra an'izany sy mampahafantarina an'izany a ka toko hoe ny fanontaniana dia hoe mbola ilaina ve izany zay nama ny fanontaniana mipetraka. Tsy any amin'izay ingamba ny fantanina amin'izao sika nyteny zao satria fantaniana koa zaho tiantsikaina mahafantatra an'izany amin'ny alalan'ny gazety ka zay ny teniko hoe resaka tiana volena sy tiana anakorotanana ny sain'ny vahoaka sy ny olom-pirenena malagasy ve zany.